Mpanao salamo amin'ny anaran'ny Tompo, Mamindrà fo amiko, Andriamanitra ô, mamindrà fo amiko, fa Ianao no ialofan'ny fanahiko, eny, ao amin'ny aloky ny elatrao no ialofako mandra-pahalasan'ny loza. Hitaraina amin'Andriamanitra Avo Indrindra aho, dia amin'ny Andriamanitra izay mahatanteraka ho ahy. Haniraka avy any an-danitra Izy ka hamonjy ahy, raha miteny ratsy izay misafoaka manenjika ahy. Eny, Andriamanitra haniraka ny famindram-pony sy ny fahamarinany. Ny fanahiko dia eo afovoan'ny liona, andro eo amin'ny masiaka aho, dia eo amin'ny zanak'olombelona. Lefona zana-tsipìka ny nifiny, ary sabatra maranitra ny lelany. Misandrata any ambonin'ny lanitra Ianao, Andriamanitro ô, aoka ho ambonin'ny tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Hivavaka isika. Endrey ny fifalianay, Andriamanitro ô, fa afaka namakivaky iny herinandro lasa iny izahay ary nanomboka ny vaovao hatry ny omaly tany amin'ny fiangonana nisy anay tsirairay avy. Dia mbola notaominao indray ka tonga eto amin'ity fiaraha-mivavaka maraina ity, mifanatrika aminao sy ny voninahitrao. Ary resy lahatra izahay fa raha mbola misy koa toerana ambony noho ny lanitra, dia hasandratray mihoatra noho izany ny voninahitrao satria Andriamanitra mahagaga amin'izay efa nataonao ho an'ny fiainanay sy izao tontolo izao Ianao. Raha mbola misy koa fisaorana sy fankasitrahana lehibe, dia mbola halebiazinay mihoatra noho izany ny fankasitrahana Anao satria betsaka ny fahasoavana tsy hain'ny vava tononina natolotra ho anay andro aman'alina. Raha mbola misy koa fifonana tokony atao noho ny tsy fahatanterahana, dia miondrika am-panetren-tena ary manantin-tanana aminao izahay mba hiasanao indray amin'ny famindram-ponao mandrakizay tsy miova ao amin'i Jesoa ka handray fihavaozana ara-panahy ho tonga olom-baovao ao aminao. Ary raha mbola misy koa hetaheta ny amin'ny teninao dia indreto izahay tonga eto nahafoy ny fandaharam-potoana hafa, ny fandriana, ny tokantrano, ny kononkonona samihafa satria manantena ho vokisanao zava-tsoa avy amin'izany teninao izany. Koa ny Fanahinao Masina anie ho aminay, ho amin'ny toerana izay iantsoana ny anaranao n'aiza n'aiza, ary ny teninao dia ataovy manan-kery aminay indray ho famonjena ny vahoakanao. Amin'ny anaran'i Jesoa, Amen. Ny Salamo faha 138 no iarahantsika amin'ity anio ity. Salamo faha 138. Hanaraka ny vakin-teny amin'ny anaran'i Jesoa isika. Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho, eo anatrehanareo Andriamanitra no hankalazako Anao. Hivavaka manandrify ny tempolinao masina aho, ka hidera ny anaranao noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Fa efa nomenao voninahitra ny teninao ho ambonin'ny anaranao rehetra. Tamin'ny andro nitarainako, dia namaly ahy Ianao, nomenao fahasahiana aho, ka nisy hery ny fanahiko. Jehovah ô, hidera Anao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany, fa handre ny tenin'ny vavanao izy. Eny, hihira ny amin'ny lalàn'i Jehovah izy, fa lehibe ny voninahitr'i Jehovah. Fa na dia avo aza Jehovah dia mijery ny ambany toetra, ary ny mpiavonavona fantany eny lavitra eny. Na dia handeha eo amin'ny fahoriana aza aho, dia hamelona ahy Ianao, haninjitra ny tananao hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko Ianao, ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Jehovah no hahatanteraka ny amiko, Jehovah ô, mandrakizay ny famindram-ponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Dia hiasa ao anatintsika anie ry havana ny Fanahy Masina hahatanteraka izay tiana ambara, tian'ny Tompo ambara amintsika indray. Salamo faha 138, araka ny fanondroana eo ambony eo, dia tononkira nataon'i Davida izany. Amin'ireo Salamo 73 nataon'i Davida. dia misy sokajiny atao hoe salamo fisaorana sy fiderana, ny atao hoe salamo fangataham-pamonjena sy fibebahana, ny ambara hoe salamo ny fahatokiana, ny atao hoe salamo mesianika ary ny salamo ny fampianarana. Izao salamo faha-138 izao dia tafiditra indrindra ao anatin'ny salamo sady milaza fisaorana, manambara ny fahatokiana an'Andriamanitra. Fisaorana noho izay nataon'Andriamanitra, fahatokiana ny amin'ny ho avy. Fa raha tsinjaraina kokoa dia azo lazaina amin'ny hoe fisaorana noho ny asa famonjena efa vitan'Andriamanitra, andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Fisaorana no teny mandresy lahatra ambaran'Andriamanitra, ny andininy fahefatra hatramin'ny fahenina, ary teny manome fanantenana, famonjena, andininy fahafito sy fahavalo. Mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Efa namonjy ny tenin'Andriamanitra araka ny fisaorana entin'i Davida eo amin'ny andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Mandresy lahatra ny amin'ny famonjena hatramin'ny mpanjaka ny tenin'Andriamanitra, andininy fahefatra hatramin'ny fahenina, ary mampanantena famonjena ny tenin'Andriamanitra, andininy fahafito hatramin'ny fahavalo. Fa ny andininy fahavalo indrindra ry havana no raisintsika, araka ny voasoratra amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Jehovah no hahatanteraka ny amiko, Jehovah ô mandrakizay ny famindramponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Jehovah hahatanteraka ny amiko, Jehovah ô mandrakizay ny famindramponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Jehovah hahatanteraka ny amiko, mandrakizay ny famindramponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Ny tapany voalohany amin'izao Salamo faha-138 andininy fahavalo izao dia fanantenana an'Andriamanitra hahatontosa ny momba ny mpanao salamo rehetra. Raha mamaky isika araka ny natsidika teo tamin'ny fizarana, andininy voalohany hatramin'ny fahatelo, dia efa fisaorany ny amin'ny famonjena tamin'ny lasa. Ny andininy fahefatra hatramin'ny fahenina dia fanantitranterana ny faharesen-dahatra teo amin'ny herin'ny Tenin'Andriamanitra. Andininy fahafito hatramin'ny fahavalo, ilazany indray fa raha mbola hisy fahoriana dia feno ny fanantenany ny amin'ny famonjena. Izany ry havana dia milaza fa ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra tahaka ny an'i Davida sy ny antsika koa dia fiainana tsy ilaozan'ny fahoriana. Tsy ilaozan'ny olana, tsy ilaozan'ny sarotra. Vita ny eo, dia tonga ny eo. Ary miomana i Davida amin'izay efa traikefam-piainany tamin'ny lasa, miomana izy fa raha mbola ho avy koa ny ho avy, dia manantena famonjena amin'Andriamanitra izy. Jehovah hahatanteraka ny amiko. Misy dikany koa hoe Jehovah hahatontosa tsisy kianina ny momba ahy. Amin'ity tontolo andro ity, ny mety ho eritreritr'isika dia ny hoe ho vitako ve ny fandaharam-potoana androany? Ho voasasa ve ireo lamba be dia be ireo? Ary ilay vilia maly tamin'ilay fanasana, ho vita ve? Ary ireo asa miandry navelan'ny faran'ny herinandro ho tontosa ihany ve? Fa eto ny mpanao salamo dia manambara amintsika hoe ny momba anao dia tanterahan'Andriamanitra araka ny sitrapony, araka ny teniny. Ao anatin'izany ry havana ny asanao, ao anatin'izany ny fianaranao, ao anatin'izany ny fiainan-tokantranonao, ao anatin'izany izay mety ho fandaharam-potoananao miaraka manatanteraka ny aminao sy ny momba anao aminao Andriamanitra. Tsy mamela anao handeha ho azy fotsiny amin'izao Andriamanitra fa azo antoka. Tahaka ny tenenin'i Davida hoe, Jehovah no hahatanteraka ny amiko. Ny faharoa, mandrakizay ny famindramponao. Mandrakizay ny famindramponao, izany hoe tena azo antoka ilay fitiavan'Andriamanitra tsy miova. Efa nanomana ny tenany hiatrika fahoriana na dia efa nahazo fandresena teo anatrehan'ny fahavalo aza i Davida, mbola manomana ny tenany izy, mbola misy hafa koa ho avy eo. Fa tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra. Na dia mamelively antsika hamakivaky ny fahoriana aza Andriamanitra, mahatanteraka ny amintsika Izy ary tsy miova ny fitiavany. Indraindray, rehefa tojo ny sarotra sy ny manahirana, na ny mampalahelo sy ny mahory isika dia mieritreritra hoe niala tamintsika ny fon'Andriamanitra. Tsy tian'Andriamanitra isika. Niala tamintsika ny tanan'Andriamanitra, tsy mamonjy intsony Andriamanitra. Aza adinoina mandrakizay ary tsy miova ny famindram-pon'Andriamanitra. Ao am-pon'Andriamanitra mandrakizay isika, tahaka ny fatokian'i Davida hoe, Mandrakizay ny famindram-ponao. Fa ny fahatelo, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Ny Soratra Masina manao hoe, Mety manadino ny zanany minono va ny vehivavy? Eny, mety manadino ihany izy, fa Izaho kosa tsy mba manadino anao, hoy Jehovah. Dia misy koa ny hoe, Ny efa nofidiko tsy mba hariako. Ny asa faharian'Andriamanitra ry havana dia mitohy. Vita ny fahariana fa mbola eo ambany mason'Andriamanitra isan'andro mandrakariva izany. Mbola jeren'Andriamanitra andro aman'alina izany, mbola arahiny maso isa-minitra, isa-tsegondra izany. Ary fantatsika fa izany indrindra no mahasamihafa ny Mpahary sy ny Mpamorona, ny Mpahary sy ny mpanao taozavatra. Raha misy zavatra vita toy ny hoe ity fanitaram-peo ity, tsy mahafantatra akory ny nanamboatra azy hoe aiza izy io izao, ampiasain'ny Fiangonana amin'ny fitoriana ny filazantsara, tsy fantany izany. Tsy fantany akory hoe nankaiza iny, ampiasain'ny mpanakanto ery amin'ny kianjabe, fanaovana fampisehoana, tsy fantany izany. Ary koa ny hoe mandra-pahoviana no omeny antoka ny zava-bitany? Rehefa mividy zavatra isika dia hoe misy antoka firy volana? 3 volana ny ankamaroany. Herintaona, 2 taona raha tena mba marina ny mariky ny entana vidintsika. Fa ny an'Andriamanitra ry havana dia antoka mandrakizay. Nahary ahy sy anao Izy. Dia ndeha ampiasaina ny voambolana mahazatra ny mpividy entana hoe garantie. Garantie à vie ianao. Aza mahafoy ny asan'ny tananao. Voarak'Andriamanitra ny antsipiriany ny momba ny fiainantsika ary tsy misy very ao am-pony sy ao an-tsainy izany. Mandrakizay. Tsy mandra-pahafatinao fotsiny fa mandrakizay. Izay ilay toky ambaran'ny mpanao salamo eto amin'izao andalana farany amin'ny Salamo fahavalo izao. Jehovah no hahatanteraka ny amiko, Jehovah ô mandrakizay ny famindram-ponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Andeha isika hotarihan'izany Tenin'Andriamanitra izany amin'ity tontolo andro ity, hotanterahan'ny Tompo araka ny sitrapony any ny fandaharam-potoananao, ary tsarovy fa tsy miova ny fitiavany, tsy miala aminao ny tanam-pamonjeny, azo antoka mandrakizay eo anatrehany ny fiainanao. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra fa Kristy no efa miantoka ny fahatanterahan'ny fiainanay. Mampahatoky ny fitiavanao Andriamanitra ao aminy, dia Izy rehefa nahafoy ny ainy teo amin'ny hazofijaliana. Miantoka ny momba anay rehetra, tsy izay mandalo sy hita eto amin'izao tontolo izao ihany, Ndrao isan'izay mahantra indrindra izahay, fa hatrany amin'ny mandrakizay. Tsy mahafoy ny asan'ny tananao Ianao. Tsy foinao hisy ho very na dia iray aza. Dia ataovy tanteraka aminay ny teninao Andriamanitra, fa izahay koa ataovy mahatanteraka ny sitraponao izay efa nitaizanao nambaranao taminay. Amin'ity tontolo andro ity ary dia velarinay tsy misy afeninay eo ambany masonao ny fikasanay rehetra. Ianao ilay miasa amin'ny fanatanterahana no hanohana anay amin'izany, mba ho voninahitrao ny fijoroanay n'aiza n'aiza, any an-tokantrano, eny an-dalambe, any an-tsekoly, any amin'ny toeram-piasana, any amin'ny fandraharahana samihafa. Mivavaka aminao izahay ny mba hamangianao, hitsidihanao ka hitondranao fanasitranana ho an'ireo marary aminay ireto, any amin'ny hopitaly, eny an-dalambe, any an-tokantrano. Tononinay ao aminao koa ireo azom-pahoriana ka zohy manjo, mety avy nandevina andro vitsivitsy, mbola tafihan' i Satana mitady hiraikitra ao am-pony ny alahelo, ongoty ao anatin'izy ireny izay tsy nambolenao, ary ataovy manjaka ny fiadananao. Jesoa Kristy ô, tahaka an' i Davida dia sasatry ny miatrika zava-tsarotra izahay, nefa fantatray fa tsy vizaka Ianao mamonjy anay. Atsory ny tananao amin'izay rehetra manana olana, tantano izy ireny hahadinkana ny zava-tsarotra dia handroso amin'ny finoana. Mivavaka aminao ho an'ny fikasana tsara ao anatinay tsirairay avy. Na inona na inona Tompo ô ny amin'ny ho avy, matoky izahay fa mahatanteraka ny amin'izany Ianao satria te haneho ny voninahitrao. Dia tononinay eo aminao ny firenenay amin'izao andro hisian'ny orana mikija izao, na rava trano, na hafoizana aina, niteraka faharavana fananana koa, fifindra-monina, dia amin'ireny rehetra ireny Tompo ô, ataovy tsapan'ny firenenay fa tia ity firenena ity Ianao ary tsy mbola miala eto ny famonjena vitan'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny Fiangonanao ampaherezo mba hahavita sy hahatontosa ny fijoroana ho fahazavana sy fanasina eo amin'ny fiarahamonina misy azy na aiza na aiza. Dia tsarovy indrindra ireo taranak'ity Fiangonana ity mila ravinahitra any amin'ny faritany, ireo any ampitan-dranomasina. Fantatrao ny sarotra mety sedrain'izy ireny, ny fanahiana be, ny adidy mety tsy maintsy hitodihany aty an-tanindrazana amin'ireo ray aman-dreny, ny fianakaviana, dia ataovy manana ny fitiavanao Andriamanitra izy ireny ary ambino koa amin'izay hikelezany aina. Atambatray ny vavakay amin'ilay vavaka nampianarin'i Jesoa manao hoe, Rainay izay any an-danitra, Hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny fahatokiana ny tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Tompo. Andriamanitro hahatanteraka izay rehetra tokony ho anareo, araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.